Karakory anao? Ohatrany zavatra ohatrany Bon, raha ataontsika amizay zegny, ohatra hoe fanafody fanatao any. Ka zay ma zegny misy mi-lancer raha ty, prix ambany. Tsika mahay prix ny concurrence sasany lafo fa prix azy 40 000 ariary. Efa qualité mitovy raha jiaby Fa ataonao karazana zao, ataonao eto izy. Bon, salut salut tsika jiaby, aia tsika jiaby, aia tsika jiaby, aia tsika jiaby. Elaela za zay tsy tato e. Fa fanjava fanjava maromaro. Igny direct naka tamin'ny mois d'août, septembre, octobre. Fa 3 mois tsika tsy nagnano direct. Niavy niany tonga ny fotoagna hihaognantsika jiaby ato. Raiky fa efa koragna e, rehefa koragna karaha igny atsika tsy ela atsika midoko eto fa hainareo mega ty somary lafolafo. Ya. Bon voalohany indrindra, aloha hidirantsika amle tegna sujet naviantsika niany, magnano fisaoragna magnano mbala tsara antsika jiaby atsendriky. Mbala tsara azafady somary mauvaise mine fa tsy de salasalama hely za io. Aa magnano mbala tsara antsika jiaby, magnano fisaoragna koa. Magnano fisaoragna ny firarintsoa anareo jiaby tamin'ny anniversaire anakahy le 27 novembre igny. Misaotra antsika jiaby havako aby e, misaotra la famille jiaby. Antsika jiaby ty boka la famille, mpihavana antsika olombelogno jiaby ty. Donc misaotra antsika jiaby, na ny mpankafy, na ny tsy mpankafy, na ny olo tsotra, na ny olo raha. Misaotra antsika jiaby nirary soa tansemena nahatratra ny faha 41 taogno natirahana. Navy amizay niany za nolotro raha ho anareo jiaby, ho antsika jiaby. Tsy ino fa t-shirt izy ty. Karaha t-shirt ataoko ty, hitanareo amin'ny clip naka vaovao igny, misoratra hoe Tsingy Rouge. Tsingy Rouge Madagascar. Tsingy, Tsingy Rouge Madagascar. Zegny izy ze. Tsingy Rouge Madagascar. Tsingy Rouge Madagascar. Io zegny raha malaza amin'ny jeu ty ary tegna tsara. Andeha hozaraiko aminareo niany ity. Amin'ny clip igny anareo mety magnontany hoe azovy ma Tsingy Rouge ty. Izy igny agnatin'ny clip igny zay magnano t-shirt ndreo magnano t-shirt ty. Hitanareo logo io karaha io. Karaha io. Maro karazany izy ty ary coton tegna bonne qualité. Za moa tsy de tsy de tia mizara raha ratsy. Raha koa fa zaraiko dikan'izegny raha tsara. Tsara égal tsara. Fa tsisy hoe tsara moitié na tsara tapatapany. Fa tsara tegna 100% tsara, 200% ny hatsarany. Tsingy rouge, t-shirt maro tsara, débardeur, misy polo nazy, misy ny t-shirt karaha ataoko ty, mbola aboakako anareo izy boka eo. Fa ino ny raha mampiavaka Tsingy rouge drako ô aza ratsy jery. Ya, ino ny raha mampiavaka tsingy rouge ty? Mampiavaka izy déjà qualité bonne, le tena an qualité tegna tsara. Bakeo prix, qualité sady tsara prix tegna amin'ny vidiny mirary dia mirary. Anogno prix aminareo za, anogno prix aminareo atonoko tsendriky prix ny t-shirt. Prix de gros, volaniko aminareo prix de gros, ary anareo mbala afaka koa mivarotro. An, prix de gros 30 000 ariary, prix de gros, prix de gros mbala afaka mivarotro koa anao zegny, prix de gros 30 000 ariary. Prix de détail ho anao zegny hoe hagnano cadeau an'i ramose, madame, ho an'ny anakavinao, ho an'ny zandrinao, ho an'ny enfants, misy ho an'ny zaza, misy ho an'ny ray aman-dreny, ho an'ny olobe, misy ho an'ny tanora jiaby, toute taille misy. 40 000 ariary détail, 30 000 ariary prix de gros t-shirt adulte. Hidrika amin'ny t-shirt enfant tsika de 2 à 6 ans. Tegna mora, 20 000 ariary prix de gros, 25 000 ariary détail. Igny zegny prix enfant. Débardeur enfant 20 000 ariary, 25 000 ariary koa zegny détail. Gros 20 000 ariary. Karaha zegny ataony. Bon, t-shirt volagnitsika teo igny e, 30 000 ariary adulte e. 30 000 ariary adulte prix de gros. 40 000 ariary izy détail. De misy koa débardeur karakaraha ty zegny izy. Débardeur tsara. Hitanareo koa amy clip igny za magnano débardeur tsingy rouge fotsy ataoko amin'igny. Fotsy tsara. Andrazeo boka mafana ilaitsika izy. Karaha io zegny izy. Karaha io faranazy io. Hitanareo fa tegna hoe tsara ary tegna hoe qualité. Volagna za izy koa ohatra hoe anareo mandeha mividy aty ke hoe ah zegny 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 hoe mot zay ka tsy tonga fa tsy mi-existe aminay boka le mot hafa fa mot mot existe ato fa tsara fo tsara. Voilà. Igny débardeur 30 000 ariary prix de gros, 40 000 ariary détail. Voilà. Misy couleur zay tianao jiaby, madame, mademoiselle, monsieur jiaby, passe partout. Sady mandeha viavy, misy koa ho an'ny lehilahy. Voilà. 17 couleurs existants. 17 couleurs ry havako. 17 ny loko misy aminany ty. Beige, verte, couleur pétrole, bleu nuit, bleu de bleu, ouais, bois de rose azafady. Bois de rose, jaune d'or, violet, marron, vert, vert olive, bleu roi, blanc, vert pomme, rouge, rouille, grenat, noir, fuchsia, bleu ciel. Zegny couleur tianao, couleur misy jiaby existe ambony tany ty. Misy ato amin'ny Tsingy Rouge amin'ity débardeur ty. Misy taille S, M, L, XL, XXL. Misy aminazy ty. Donc tongava nareo manjifa. Place misy izy ty eto à 67 hectares. À 67 hectares. Point de vente à 67 hectares avaratra. Asa zany chefinay ato e. Aia point de vente. Eto. Aia. Ndazako tsy ya. Taosy jiaby. Point de vente boutique 67 hectares nord est atsika zao misy zajo io. De misy koa Majunga. Majunga Ambovalana, avenue de Comores. Akaiky pylône may akaiky pylône zegny. Ya. Mayotte koa misy. A Mamoudjou. A Mayotte koa misy drapay. Azatarana Mayotte agny, ogna hoe. A 60 à 60 hectares misy zajo a Majunga, Ambovalana, koa Mayotte. A Mayotte misy point de vente. T-shirt tegna mora ary tsara qualité. Ary misy couleur maro isan-karazany zay fantognoniko teo jiaby. Zay couleur eritreretinao zao io direct misy edy. Tsisy couleur eritreretinao ka tsisy zegny. Misy. Anao zao mieritrereta couleur araiky. 1 2 3 misy couleur eritreretinao. Misy jiaby, jiaby zegny eritreretinao jiaby misy. T-shirt volaniko aminareo zegny karaha ataoko ty. Ho anareo tia raha marevaka zegny misy, ho anareo tia raha somary disdiscret misy, beige misy, raha jiaby misy, raha jiaby misy ato. Couleur jiaby tadiavinao, t-shirt Tsingy Rouge Madagascar. Ah, tsara e, ko qualité edy. Ko indiscutable. Qualité tegna amle doigt amle tegna haut. Le tegna hoe 200% ny hatsarany. Raha tsara ko kazaraigna fa raha ratsy ambelagny. Ratsy izy tsy existe aminay feky tonga. Tsara. Voilà. Donc zegny ny ataony, afaka micommande anao, afaka magnano livraison rô partout partout. Zegny chef be. Ya, afaka michiffre matanjaka ato. Nagnino volume-nazy ty? À partir ny 1er décembre izy afaka mahazo 20 pièces. 20 pièces anao zegny vo prix de gros, fa izy io 10 pièces anao fa mahazo prix de gros. À partir ny décembre izy 20 pièces. Donc prix de gros zegny tegna hoe misy marge be anao mbala afahanao mibizina. Misy marge maventy be lava be anao mbala afahanao mahazo bénéfice. Zegny hoe raha ataontsika 30 000 ariary ny prix de gros, 40 000 ariary prix. prix de detail. Anao mivarotro afaka mbola magnano prix-nao zay itiavanao izy any. Voilà. Donc igny ny raha mahasoa zare code eto amintsika niany dia misaotra atsika jiaby. Tongava nareo manjifa ry havako aby fa raha tsara e! Raha tsara e! Raha tsara e! Voilà. Qualité tegna hoe bonne, bonne qualité mihitsy, tena bonne qualité. Donc tongava nareo eto Antananarivo 67 hectares, agny Majunga izy, agny Majunga izy Ambohibalana, à Mayotte izy Mamoudzou. Mamoudzou, polo io koa misy polo. Hitanareo marque-nazy io karaha io, Tsingy Rouge Madagascar. Igny izy. Voilà, hitanareo izy. Ato misy polo fotsy tsara. Polo. Voilà. Ah, hein. Mihaja marigny, magnaja anao marigny t-shirt-nao ty, polo ty, magnaja anao marigny anao koa fa misikiniky. Anaovy mihaja, mihaja anao. Tsara. Tsara, tegna hoe tsara ary tsara nefa mora. Ha, ianareo hitara karaha zegny, tsisy tany misy karaha zegny koa e. Tsara, qualité tsara nefa vidiny mirary. Abordable tsara ho antsika rehetrarehetra. Afaka mahazo. Karaha igny ataony drako aby ne. Zegny vaovaon-draha, vaovao tsara. Donc misaotra antsika jiaby nagnaraka ty direct ty niaraka Tsingy Rouge Madagascar eto 67 hectares nord est no misy anazy eto Antananarivo. Afaka mandefa message anao amin'ny page Tsingy Rouge Madagascar, magnandefa commande. N'aiza n'aiza toerana misy anao eto Madagascar dia afaka magnandefa commande ho anao ry zareo. Afaka magnandefa commande tonga ny zareo ihany toerana rehetrarehetra misy anao, hetahetanao rehetrarehetra tantirahandreo Tsingy Rouge Madagascar vonona hi-servir anao. Afa-po anao amin'ny service ry zareo. Donc karaha igny ataon'ny t-shirt-tsika Tsingy Rouge Madagascar, za aloha agnisan'ny mpankafy, tegna mpankafy zaho, tsara ary izy maivamaivana tsara ndra mafana jour anao à l'aise anao agnatiny eo ha tsisy raha mi-derange, tsara marigny. Voilà donc magnasa antsika jiaby hanjifa. Donc isaoragna antsika jiaby nagnaraka an'ity direct ity. Isaoragna koa antsika jiaby ni-souhaiter Tansilena joyeux anniversaire. Isaoragna antsika jiaby zay ni-partage clip-tsika vaovao ary mbala partager maximum drako. Mbala partager maximum fa igny clip-tsika 2025. Donc consommer sans modération. Sans modération. Consommer. Voilà. Karaha zay koa ataony amin'ny t-shirt, consommer ça. Acheter. Voilà. Fa tsara. Anao koa tsy mivanga, tsy hainao ny hatsarany. Fa anao koa tia hahay ny hatsarany, mivanga drako e. Mivanga ramose, mivanga madame, mademoiselle, antsika jiaby, zandry, zoky, tantine, ankovavy, tonton, dady, dadilahy, papa, mama, ho antsika jiaby izy ity fety mafa ho avy, afaka ataontsika cadeau tsara ho an'ny fianakaviagnantsika jiaby, zay ma- tsisy olo tsy tia t-shirt baka, ah tsisy e, koa mbala ambony tany ty tsisy olo tsy tia t-shirt ary tegna agnisan'ny lamba ilaintsika andavanandro iaignantsika, fiaignantsika andavanandro ny t-shirt, tegna lamba maivamaivagna ilaintsika amin'ny fiaignana andavanandro, donc Tsingy Rouge Madagascar est là pour nous servir, donc tsy mitsahatra za miteny aminareo ary tsy reraka mihitsy za mivolagna aminareo fa tsara ity t-shirt ty, donc tongava antsika jiaby manjifa fa tsara raha ato e, fa izy igny misy ny zaza. Mivolagna raha tsara ty bôka tsy raha mahay vitany any. Tsara bôka izy ty. Ke raha zarazara tsara zegny tegna tsy tia ala e. Ato misy ato neny zaza misy. Donc aza magnahy anareo koa resaka qualité drako aby e. Ty zao couleur malaza be amizao ty fahitako e. Ato. Ato raha jiaby. Raha jiaby pare. Raha jiaby ok. Donc misaotra antsika jiaby. Misaotra mesdames et messieurs. Bonsoir. Bye bye. Bye bye antsika jiaby. Tongava manjifa atao agnabo eo ny contact izay ahafahanao miantso ndraiky lien ny page Tsingy Rouge Madagascar. Bisous antsika jiaby, mirary soa, tahindragnahary antsika jiaby e. Ho lava volomagna ambony tany, tsy arofirofy, tsy ararary avako aby e. Bye.